Gasy Rakoto. Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Tonga soa eto amin'ny hotelin'Ambohitravelo. Tantara mitohy nosoratan'i Rabefihavanana Jaojohary. Mpilalao ny tantara. Louise Ravelosoa. Sylvia Randrianatoandro. Miravo. Niaraka tamin'i Faly Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Tantara notontosain'i Maningotra. Tonga soa ato amin'ny hotelin'Ambohitravelo. Ambohitravelo. Dia ahoana ry kala mirindra a? Ao tsara ve aloha e? Andao ry kala handeha aloha hanitsana alikaola a! Ao tsara akia a! Ndao ary e! Sady feno bogosy kely ireo zandry kala a! Sao dia mba hiady amin'ny tompom-bady eo fa efa en couple daholo ireo a! Inona no rarahiko an'izany ry kala a! Sady za efa dozidôzy kely izany tonga dia mifandringo bolo fa aleo hisy hitatasika eo nge e! Calme ihany hoa! Ndry aza efa manana endry kely any ho any ko! Fanalana azy ny aty ry kala a! Ny ahy iny efa safidiko ho vady be mihitsy! Ary ndao andia ry Mitia fa aza be moral tampoka eo koa fa tsy. Ndao ary akia ry Mirindra a! Oadray! Maneno koa izany fononako izany. Raiso e! Bob io. Oui monsieur l'inspecteur? Allô? Allô? Aleo aloha hivoaka kely aho fa tsy maheno mihitsy ato. Azafady akia chérie fa tsy henoko mihitsy ah. Fa ahoana aloha e? Hein? Vacances? Hay, tena tiako be izany. Hein? Afaka mitondra namana ve aloha aho e? Ok chérie fa raikitra izany ah! Amin'ny herin'ny sabotsy? Mety ka! Ok, bisous be! Fa taiza koa aloha kiala teo e? Fa iza le niantso teo ki? Vao be kia! Hiaraka hanao vacances hono tsika. Sao dia adala ary ty ndry. Tsika ahoana koa e? Ho atambany izany tsika roa. Matiko kala a! Tsisy hoe atambany izany fa hoe hiaraka hanao vacances tsika. Efa nolazaiko izy teo fa hoe za hoa manana namana couple koa fa afaka miaraka amintsika dia nanaiky izy. Dia iza akia ny bandy hiaraka amiko any a? Sady za ange akia ry Mitia tsy ho afaka amin'izany e! Dia ahoana koa ny fianarantsika? Tsy mipaosy izany aloha tsy blem e! Mihindrana kahery kala rehefa tonga. Na aleo fa karamaiko feno kely handika ny lesotsika. Efa fanaoko mantsy izany. Hum, tena moramorain-dry mihitsy mantsy izy izany a! Ary le bandy iza? Ary maninona akia moa raha hendry no entina a? Sao dia mety ihany izay? Aza mahalatsaka akia a! Taiza akia ndry no nahita an'iny an'ala azy izany a! Hendry ange akia ny ahy iny e! Shh! Ataovy akia izay andehanany a! Sady mba ampianarana an'i Lavie koa fa tsy joka be otran'iny fony e! Aza ampianarin-dry maditra iny a! Hum! Aleo za maditra fa tsy izy. Iny ny ahy efa vady be hendry tsara atokisako anaty tokantrano. Mbô amin'io indray mandeha io fotsiny ry kala a! Mbô tsara anie ny ambiance amin'izay e! Zao a! Noho ndry akama aloha dia ekeko ihany fa ahoana anefa no andresen-dahatra azy handeha amin'izany e? Iny aza akia na marary aza tsy manapaka fianarana izany. Tsy resao milamina aloha izy e! Dia rehefa tsy mety dia ampitahory. Ampitahorina ahoana koa fa ndry koa tsy azoko Teneno hoe sarahako ianao hoe rehefa tsy handeko. Olona tsy mazaka misaraka amin-dry iny. Sao dia mba mafy loatra kosa akia izany a! Tena tsy vitako fa humm! Aleo hanaovako azy rehefa tsy sahy ndry e! Ary tairo aloha tohizo ny revy fa mbola ho ela koa anie izany e! Fa rahoviana tokoa aloha izany e? Efa hoe mbola amin'ny herin'ny sabotsiko. Ndao rangahy hi-dance fa. Zany ny vazo milay be a! Dia ahoana lesy Hendry a? Salama Mirindra. Dia ahoana? Ndao aloha mba hipetrapetraka kely eto sady mampiaraka ny miandry ny fidirana amin'ny roa e! Hay, eny ary e! Raha izay mety aminao tsy maninona. Izany hoe miala aloha isika sao dia tsy mahatratra toerana alohaloha a! Eny lesy a! Tiako be moa elah ry Hendry kely ko! Fa inona indray izao no dikan'izany tenin'i Mirindra izany ka? Fantatro fa hangataka zavatra amiko indray izao ndry a! Ary izy matsilo be an! Eny e! Misy zavatra angatahako aminao raha mety moa izany e! Lazao ary fa ataoko raha vitako noho ny fitiavako anao e! Tsara tarehy loatra mantsy ianao. Babonao tanteraka anie ny foko e! Ka zao ary Hendry a! Misy namako izay hoa nanasa antsika e! Hiaraka hiala sasatra miaraka amin-dry zareo hono isika sy elah. Mety ve lesy? Fa angaha moa izao mbola fialan-tsasatra amin'ny mirindra ka? Sa oviana izany? Ka izany hoe mba miara-miala voly fa izay vao mba congé lavalava le sipany e! Sady olona fantatr'elah ihany nge izany e! Iza koa moa izao izany ka? Mitia lesy izany chérie a! Ahoana? Manaiky ve elah e? Hay ve ka i Mitia e! Le mpifoka sigara be iny ve? Maditra ange iny naman-dry iny e! Oay, aza miteny mafy aloha ianao fa ty ary izy ity fa tany a! Hum! Salut nareo a! Manahoana akia Mitia a! Inona akia vaovao? Tsisy akia ry kala fa zao a! Efa nolazain-dry taminy angaha le pro antsika? Eny akia, tena vao niresaka taminy mihitsy aho io fa eny e, miandry valinteny avy any aminy e! Zay ve e! Dia ahoana letsy ry Indry a! Raikitra ve e? Ka ho tapahana ve ny fianarana akia ry Mity? Tena tsy ho afaka amin'izany aho fa miala tsiny ka! Hay ve e! Eny ary e! Mitady bandy hafa zany ndry ry Mirindra hiaraka amin-dry a! Tsy problème anie zany e! Fa ahoana kosa izany ry Mitia a! Olon-tiako anie io ampiarahanao amin'olon-kafa io e! Ka elah tsy handeko! Sady tsy olon-tian'lah intsony io aorianan'izay fa sarahana elah! Hay kosa, marina ve izany ry Mirindra? Mety hiafara amin'izay tokoa ry Hendry a! Ianao kosa ve olon-tiako nefa ny zavatra tiako tsy ataonao mihitsy ko! Aza mba manao an'izany moa akia a! Tiako anie ndry e! Very aho raha hisarahan-dry! Neninay koa anie efa tena tia be an-dry mihitsy e! Sh aza mikonetaka eo letsy fa andao handeha raha tsy te hisaraka a! Sady mba miala voly koa anie e! Mahafinaritra be anie izany ry Hendry e! Eny indray ary e! Dia tsy misaraka isika a! Izany ry Mirindra a! Tiako anie ho an-dry e! Eny lesy a! Ao bisou kely aloha dia mandeha tsika a! Io tsy lozana bisou eo fa raikitra izany ry izy roa a! Eny e! Manaiky aho izany! Tena mampanao tsy fanao mihitsy ndry ity ry Mitia a! Maditra tsy! Ary andao hiditra amin'izay fa efa miray sy fahefana anie izao e! Tsy mahatratra toerana intsony tsika! Ndao ary lesy a! Midina moramora tsika fa mbola ho elaela vao amin'ny roa nge e! Mety mbola malalaka be ny toeranao. Fa aiza ihany akia i Hendry a! Sao dia mba tsy handeha amin'ny ora farany ary ity vadibe an-dry? Handeha iny akia a! Izy ary tena matahotra be hoe hisarahako ko! Mafy koa aloha ny nanaovan-dry azy tamin'iny e! Tena mba sarim-bavy koa akia iny vadin-dry iny ka! Tsy mba ohatran'ny nenaha mihitsy. Sa ahoana akia chérie? Marina mihitsy akia izany e! Fa sao dia tsy handeha marina izany bandy izany fa afaka miantso bandy akama hafa ange raha izay no olana e! Handeha hoa izy fa nareo koa efa niresaka tsara izay omaly. Oay! Sao mba ty bandy mitananananana mitodika gauche droite ty ary zany? Tena izy tokoa io lesy a! Kôzy ve? Antsoiko ery mirindra fa tena mitady antsika angamba izy io a! Hendry a! Hendry! Ma a! Eto lesy izay a! Avia re a! Hay ve efa eto nareo e! Manahoana nareo mirahavavy? Manahoana tompoko? Salut lesy bainina a! Bonjour letsy a! Ary midira dia aza asiana tompotompoka izany fa mpinamana mitovy zao ihany ve lesy dia. Oadray! Loza! Fa, fa, fa to, to, to. Inona ary ity mampangovitra an'lah ty? Calme lesy a! To mitondra basy nareo ko. Anio io basy io aloha e! Tena tsy handeha ry zareo fa tena mifona. Aza mitapitapy eo lesy a! Aleo aloha asiako présentation fa sao dia olana be tokoa. Izy an! No Bob. Inspecteur lesy Bob ry Hendry a! Zay no anton'io basy io. Olon-tian'i Mitia izy. Ie, vadiko. Ary izy kosa no Hendry olon-tiako ry Bob a! Faly mahafantatra lesy ry Bainina. Ao tsara ve lah zany e? Faly mahafantatra anao ihany koa tompoko Monsieur l'inspecteur a! Ary endao amin'izay ary e! Velomy ny fiara ry Bob dia ndao a! Ok a! Tsisy zavatra adino a! Lasa ary tsika! Fa maninona ialahy no maka sisiny ry Boby a? Sa olombelo-tsy akoho? Tena simba ny fiara fa tsy izany ka! Tsy henonao ve izany feo midridroka be izany e? Hay vao eto Ambahadifotsy nge tsika ry zareo e! Sao dia tsy ho tonga any amin'izay aleha ary ity fiaranao ity ry Boby a! Ho aiza tokoa aloha isika ity e? Fiara tena normal tsara ange ity niainga tany fa tsy azoko mihitsy e! Hum. Aleo rangaha amboariko vetivety e! Zay koa ny antony nampangalako sisiny azy eto ange e! Afaka mirevirevy nareo aloha mandra-pahavitako azy. Sûr mihitsy, mety kosa aloha zay e! Zay mihitsy ka! Isika koa tsy hoe hamonjy lera akory no any ka tsy hitako ze blem. Tairo atomboka ny revy raha izany ko! Eny indray ary e! Afaky nanao inona eo koa moa izany fa tsy maintsy hoe zaiko. Ao chérie aloha mba vohay ny malina fa haka an'ireo zava-pisotro sy sakafo atao tsaky an! Ao ary e! Ao dia mazotoa aloha nareo fa ny ahy angamba ity kanety kely iray ity ihany aloha no sotroiko sady manamboatra fiara e! Ry! Ary hendro aho ohatran'ny tsy mikôzy mihitsy e! Ao tsara ve namana izany sa ahoana e? Ao tsara ramose a! Fa ho tonga soamantsara ve isika ramose amin'ity fiaranao efa antitra sady mahanetroka be ity? Aza manaratsy kosa aloha ry Hendry a! Elah aza tsy manana ko! Ary andao tsika hirevy fa aza be resaka eo! Tiana elah! Angaha tsy misy jus naturel ry Mitia a? Tsy misy an'izany aho e! Bex daholo sady tsy maninona izany io letsy fa inona koa ary ity sarim-bavy be ity letsy! Io sotroy io! Io akia ataovy akia ry Mirindra a! Ok akia a! Ok! Oadray! Fa atao misotro koa ndry ry Mirindra a! Mba manala azy lesy a! Zay koa angina le antsika aty e! Sotroy io ry Hendry fa aza dia sarim-bavy ohatrin'io a! Asaiko saraha-mirindra eo indray an! Eo indray ndry ry Mitia a! Ianao ity tena maditra mihitsy dia ny olon-tiako ny ampianarinao ny ditranao. Tssy! Ka hisotro ve elah sa tsy hisotro e! Io kiry mirindra sarao any a! Mitedava bandy mba milay fa io sady tsy reviny tena ohatran'ny tsy alehany a! Aza manao ohatran'izany hoa ndry! Tsy misaraka za moa tsika eo? Za moa mirindra ô! Eny lesy a! Fa mba misotro kosa anefa elah e! Ao mba misotro kely. Eny ary e! Tiako ndry dia aleo za handray anjara kely any. Mba zay ahay hahahaha! Manja letsy a! Aza sarahana akia izy ry mirindra fa efa misotro a! Hahahaha! Vita ve chérie a? Hanainga amin'izay izany tsika? Eny akia. Fa ahoana koa no io bandy matory be io e? Tsy nahazaka be k'sy dia mamo e! Izany ve? Kely vovokaina koa nefa mba bandy ihany ko! Aza atao an'izany akia izy a! Ka marina Mba sambany kosa. vao misotro nge io e! Aiza? Izay no nahamora mamo azy ohatran'io. Hum. Ary andao fa hanainga amin'izay tsika. Aleo lery rangaha hatory eo a! Eny ary e! Very anie ty izy fa tena miesona be e! Ndao ny antsika no tohizana ry kala fa aleo io ho eo a! Elah zany tsy afaka manara-po misotro fa mbola mamily ry Boby a! Ataonay ity aloha. Miala tsiny! Ataovy akia mirindra fa tsy maninona izany a! Tsy blem izany! Raha be kisaraina roa izany ange tsy dia maninona fa mamy fotsiny ohatran'ny tsy mety a! Non! Aleo aloha tena tsy misotro elah chérie fa tsy mahatandrina fa an! Hanampy eo foana rehefa mahazo kely eo. Eny akia malala a! Rehefa tonga tsika misotro ze laniko a! Any e! Fa amin'ny firy tokoa aloha izany isika ity no ho tonga e? Efa tolaka ihany mantsy ny andro vao tafiala teto Ambatofotsy isika teo. Fa amin'ny firy tokoa aloha izao kia? Efa amin'ny telo sasany akia. Fa tsika kosa aloha tsy tonga any androany e! Nga? Tsy maintsy mijery hatoriana ze anio alina aloha fa tsy mety. Hay ve e! Eny e! Tsy maninona izany ko! Aleo mandeha milamina fa mbola aiza ry tseny Paris? Efa tena te hisotro divay any am-potony mihitsy aho zany vao maheno an'ilay anaran-tanàna. Ary hay ve any tsika no handeha e! Tena tsara be hono ny divay any a! Aa tsy tena hoe any fa afaka mandalo any ka! Tetezintsika ny atsimon'i Madagasikara. Hitako eto sahady za maka sary eny amin'ny fenêtre d'Isalo zany! Sa ahoana chérie? Atao anie ny sitrapon'ny mpanjaka vavy fa ty fiara ty zao mety blem a! Shh! Tsy maninona tsony io letsy an! Ao tsara ve aloha elah ry Indry a? Ary ohatry ny efa mitady ho mamy sahady an! Tena ao tsara ka! Tena tsara be le mitsingevangevana rehefa misotro an'ilay izy e! Mampahaditra mihitsy ianao ity ry Mety ka! Ese! Mampime mihitsy koa aloha ity elah ity e! Ohatran'ny lasa be resaka be izany. Tena marina izany ka! Tiako anie ndry ity ry Mirindra fa ataoko izay mahafaly sy mahasambatra ndry. Je t'aime aky chérie malala a! Tena miaiky aho zay Ange! Lasa be tatasika be f'efa mamiko. Tsy misy mamy izany eo e! Tsy hoe manapaka ny resakareo fa nisy nahatsara azy ihany le natorintsika tao Antsirabe omaly iny ka! Zao tsika zao efa nahavita lalana lavitra mihitsy ko! Eny tokoa chérie! Tamin'ny 7 maraina tsika no niainga tao, zao efa amin'ny efatra sasany. Efa kely kosa angamba sisa e! Tsika tonga dia aleo mifantoka hoe hisalo ny tanjona fa tsy handehandeha ka! Manahy ihany aho mantsy amin'ity fiara ity ko! Zany tokoa hoa e! Fa toa niverina hoa le nidridroka be tany Ambatofotsy ry Boby a! Zay mihitsy akia! Tena tokony hitady toerana hatoriana indray aloha ka! Sady hanamboatra an'ity fiara ity ako! Io misy plaque hoe hotel! Koa maninona moa raha mivily any aloha dia rahampitso miverina mihazo ny lalam-pirenena indray sady ohatry ny akaiky ne io e! Tsy maninona, mety mihitsy izany, sady izay sy mirindra koa efa te hialokaloka amin'ny fitia be mihitsy. Aleo izay ny atao ry Boby a! Avilio eo ki dia manaraka an'io plaque io fotsiny a! Efa amin'ny 5 izao mantsy ka raha mahazo akebakeba-tany any tsika nefa ny andro alina tena tsy ho laitra ny hatory anaty fiara a! Sady ny dalo ange no tena ohatran'ny blem-ko e! Andraso aho raha dia aviliko e! Mety kosa aloha izany fanapahan-kevitsika izany e! Izay tonga ihany no arahabaina. Audrey, ary efa tafiditra lavidavitra an'ilay lalan-tany anie hoa tsika kanefa mbola tsy hita ihany ity ilay hotely tamin'ilay plaque e! Ndio aza taitaitra izany ry Mitia a! Manàna faharetana f'efa ho tonga tsika e! Efa 30 minutes kosa tsy hita ihany ilay hotel ko! Efa ao lolo ao angambany e! Aleo tohizana kely fa miverina raha hoe tsy misy e! Zay nga. Oadray, ary toa najanonao ny fiara ry Bob fa nga efa tonga? Tena zay ny amin'ity ry zareo. Somary nahazo lalana nikitoatoana teo dia io maty tsy velona intsony indray ny adalako. Ary sao dia lany lasantsy? Aa tsy lany lasantsy izany e! Tena simba mihitsy ity. Aza hitako ka ho sarotra amboarina indray ity. Dia ahoana ny atao amin'izany Monsieur l'inspecteur? Za aloha tena miala tsiny fa tena tsy mahay resaka mekanika mihitsy a! Tena vita ity e! Vita tanteraka! Loza koa zany! Verina indray ilay aretin'ny taloha. Marina raha ho vitako ity fa a! Mila miantso mécanicien mihitsy. Sao mba afaka manampy hanosika azy nareo zareo aloha mba hamonjy an'io hotely io fotsiny farafaharatsiny a! Raha ny manosika aloha dia vitako fa tsy maninona fa ndao ampiany zokibe e! Tena mamy koa ty endry ty ka! Lasa be resaka hafahafa izany. Andao chérie fa ampiana ianao a! Alefa! Alefa toseho mafimafy e! Haingakaingana e! Efa misy plaque io. Hotely hono no ao. Hahahaha. tokoa. Avotra ihany aloha isika e. Avotra isika. Izany indrindra satria fiara io tsy ho vita iray andro akory, raha tsy hoe manafatra piesy sy mieka avy any Tana mihitsy. Tonga soa eto amin'ny hotelin'Ambohitravelo. Tonga izany tsika raha azoko tsara e. Tonga tsika ko. Eny akia. Ao aloha ny atoro mandrapaha dia tandremo sao kizitina. Ho tonga any salo ihany tsika fa miaritra kely fotsiny akia chérie a. Eny letsy a! Tiako anie ty vadiko ty e! Kozy ve? Mirindra koa moa ty ko? Humm, sady efa nahita hotely? Ary andao tsika aloha eo aty hijery ny tompon'andraikitra zay vao mitaona ny entana. Eo aloha nareo ry Mirindra sy Hendry a! Eny ary e! Chambre roa zany an! Anay sy Hendry dia anareo roa. Eny akia a! Andao chérie a! Andriamanitra o! Tena mandehana mihitsy aloha ianao irery ry Boby a! Ohatran'ny hafahafa izany io ramatoa mipetraka eo amin'ny réception io izany. Ianao ity koa dia taitaitra ka! Aleo ary re andehanako eny e! Tena hafahafa ity ramatoa réceptionniste ity ka! Tsy ery anie ity izy e! Misaron-doha mainty be sady miravaka an'irony firavaka karandoha irony. Efa antitra ihany koa moa ity izy. Nefo Bob dia mitsikitsiky aminy ery. Dia izy mivanitika dia mivanitika aok'izany miaraka amin'ity nify tokana lava be eo aloha. Marina tsy ampy tahotra raha io ny iarahana miaina ato. Mama! Oadray! Fa inona koa ity mahalasa saina anao eo ry Mitia a? Aa, ianao koa manaitra ka! Noheveriko ho iza ny nikitika teo. Ka ianao variana loatra ka na za manatona aza tsy tsikaritro intsony ko. Hum. Andao aloha haka ny entana amin'izay a. Fa ahoana hozy izy ry Boby? Firy andro no nataonao hipetrahantsika ato? Tena nataoko herinandro a. Tsy haiko mantsy izay tena fandehan'io vamomantsika io na ahoana na ahoana. Ny piesy koa tsy haiko sao misy soloina dia miandry ny avy any Tana indray aloha izany ko. Ka tsy ho lava be ve lesy izany? Za ary zao dia efa mitady tsy ho tamana sahady ko. Enao kosa ange efa mba mikôziky hoe mba miaritra kely fotsiny e! Sady vacances koa ve ity no atao aty an! Manala azy tsara fotsiny dia zay! Hay efa tafaverina nareo! Tonga dia hitaona entana zany tsika. Eny akia ry Mirindra a! Andao ary e! Shh! Ok aloha! Fa ahoana koa aloha ity Hendry lasa misotro tsy mijanona ity e! Jereo fa efa tena mamy indray. Amizay aho tsy raha mirindra akia ry Mitia a! Tiako anie izy io e! Ary etsy akia entiko ny entantsika. Ngo mba mijery eo le sori-baolina. Oadray! Fa hono hoa ry zareo a! Jereo fa ohatran'ny mampatahotra be izany le ramatoa, sa nareo tsy mahatsikaritra an'izany? Aza mitabataba litsy a! Ka marina izany ko! Efa mamo elah dia miteniteny foana. Marina fa mamo aloha i Hendry a! Fa na izany aza tena marina le teniny. Marina raha tsy saika nijanona ny foko ny tompon tany amin'le ramatoa io tamin'le vao niditra teo. Aty amin'ny farany ambony izany tsika e! Aty ny fanalahidinareo sy Mirindra. Misaotra ry Boby a! Ary ahoana ny pro zao alina izao? Hanao karatra kely sa tonga dia samy hatory? Sh, tena aleo marina akia manao rami kely aloha a! Efa tokony hanomboka ny fialam-boly amin'izay anie tsika e! Na dia hoe tsy taty aza ny toerana tena noeritreretintsika. Sady efa afaka manala amin'izay aho izao fa tsy hitondra vamma intsony e! Raikitra izany e! Tonga dia atombohy izao rangah fa aza endrasana rariva a! Avoay daholo ze sardine sy ze tsaky azo hohanina retraretra ao! Ary tena bobaka be zany beksa nentinareo zany a! Tena nenah angamba tonga dia tena Roma mihitsy lesy e! Mitondra karazany betsaka raha ohatran'ny hoe anandra ny lakony. Ze mety atao e! Ohatran'ny tena hahafinaritra izany ry zareo an! Takininona sy takininona? Eh! Mitia! Mifohaza amin'izay ve fa maraina ange ny andro e! Ary hono akia, nataon-dry aiza kay ny phone-ko? Saiky hiantso kely an'ilay bandy mika any Tana ange za io. Ianao kosa tena manaitra ka! Ny olona ve mbola mankafy torimaso be dia. Ka saika tsy hanaitra anao ihany kanefa le phone ange hoa ilaiko e! Ka tsy nandray an'izany phone anao izany aho e! Omaly alina tamintsika nirevirevy ve tsy niraisanao hum? Tena tsy nandray an'izany aho ry Boby a! Ahoana koa ary izany ry Mitia e? Any anefa ange ny nim an'le meka e! Tsy azoko mihitsy. Tsaroako tsara fa nataoko teto an-doha-fandrianako teto le izy alina alohan'ny hatoritsika iny. Sa ve efa mamo dia hoe diso toerana? Elah tokoa aloha tena mamo omaly iny a! Izany ve? Diso toerana izay angamba. Ah hoe bipeko amin'ny enahy aloha. Tena tsy mandeha ry Boby a! Low-bat ngamba. Zany ve? Dia inona akia no atao a? Any dôly ange ny nim tokony hatsoka anamboarana an'io vam io e! Tena mety tsy ho tafaly eto herinandro tsika raha izany ko! Fa iza koa ary izany mikakakaka vao maraina izany? Sady ohatran'ny marina tsy mety mijanona mihitsy izy izany e! Tena fimehan'le rafotsy mihitsy izany ry Mitia a! Hafahafa koa io ramatoa io an! Soa ihany ianao fa niteny an'izany fa za koa anie ry Bob ka nahatsikaritra an'izany omaly e! Aiza ve ka misalobona akanjo mainty hatrany ambony ka hatrany ambany sady miambozona karandoha! Tena hafahafa! Sanatria ohatran'ireny mpamosavy ireny mihitsy. Inona daholo koa ary izany e? An! Andao aloha handehandeha hivoaka hitety tanàna dia any mba manala azy tsara ka! Ohatran'ny mankarary an-doha izany resaka izany ko! Ody ry zroa a! Ody e! Mandroso akia ry Mirindra a! Mitia moa mbola eo am-pandriana io ko! Fa inona koa ity mahasemposempotra an-dry io e? Ka. Hay kay! Najanonao tao amin'ny efitranonay ny basinao alina ry Boby a! Dia nanonofy nitsangana i Hendry alina dia voarainy ilay izy fa saika torana! Alaivo any ny basinao ka! Oay! Fa angaha moa nesoriko tety am-balahako iny basy iny alina e? Tena tsy misaraka amiko mihitsy nge iny e! Ka an zao le izy e! Mahagaga koa an! Fa le télé efa novonoiko zao mihitsy, tadidiko mihitsy ny namonoako azy, nefa alina ohatry ny nandeha ho azy tao zay indray. An! Andao aloha alaina any le basy ry Mirindra ka! Tena hafahafa koa izany zava-nitranga rehetra izany ke! Fa ny hamehezako azy angamba dia hoe mamo be izany tsika omaly dia tena tsy nahatsiaro ny zavatra rehetra intsony. Loza marina fa manonofy indray i Hendry. Amin'ny firy moa izao? Hay efa amin'ny 12 sy fefany. Sady mandreraka aminy an, dia manonofy mitsangana foana. Jereo ity izy fa mandehandeha eraky ny trano. Ohatry ny hoe mitady zavatra izany. Mitady zavatra ary sa entin-javatra? Aha! Izy itony koa hono mantsy tsy azo tairina fa sao dia lasa adala ilay olona. Nefa aleo kapokapohako moramora ihany ka. Hendry ah! Hendry! Hendry! Mifohaza letsy ah! Hendry ô! Hendry! Ndao miverina eny am-pandriana aloha e! Ao! Ao! Aleo tantanako ianao dia miverina eny am-pandriana isika. Hay! Izay kosa fa mba nanaiky hanaraka ihany. Ary aleo apetraka moramora. Izay fa mieritra indray. Io! Io! Aza manatona ahy ianao fa mampatahotra be! Mpamosavy! Matotoa! Misarita-bolobe! Aa! Io! Io ry zareo a! Io! Oay! Toa misy tanan'olona feno rà be sady sady hohaniny iny tanana iny! Oay! Mahatahotra e! Mpihinan'olona ry zareo a! Mpihinan'olona e! Vonjeo! Hendry a! Hendry! Fa maninona ianao e? Hendry a! Hendry! Voaza! Hendry! Oay! Fa aiza ho aiza izany e? Mirindra! Fa nisy inona nitranga teo? Manonofy ialahy ry Hendry a! Nanonofy ratsy angamba. Voay ry zareo a! Zay sy Mity ihany reto. Fa nisy inona ary mirindra a? Toa niantso vonjeo hery teo. Hay nareo, midira mihitsy ary aloha e. Tsy misy n'inon'inona fa nanonofy ratsy i Hendry ry zareo a. Tena efa manaitra mihitsy nareo ka! Zay zao nihevitra hoe nisy zavatra nahazo anareo roa. Marina mihitsy izany lazain'i Mitia izany. Fa efa mpanonofy ohatran'izany angaha lahy ry Hendry a? Tena miala tsiny aminareo ry zareo a! Tsy mba mpanonofy ohatran'izany mihitsy aho fa gaga amin'izany tantarain'i Mirindra izany. Nanonofy nitsangana hono aho. Tena hafahafa mihitsy ka! Ka efa hoe tena manonofy mitsangana hoa elah sady ohatran'ny hoe mikarokaroka zavatra izany foana. Raha tsy notarihako moramora ry elah tsy tonga teto am-pandriana teto nge e! Tena lasa matahotra ry zareo mipetraka ato a! Isaky ny manonofy aho dia toa hitako foana ilay rafotsy be receptionniste atsy ambany atsy. Hay ve! Azoko izany no mampanonofy an'lah ko! Diso mieritreritra an'iny olona iny loatra ialahy. Aza rarahina lesy ry bainina a! Sady olona efa antitra iny ve lesy aharisantsika efatra? Za rahateo manana basy. Marina tokoa izany tenin'lah izany chérie a! Mba bandy hoa elah ry hendry a! Shh! Ka nosatso. Ary andao amin'izay letsy tsika hatory fa rahampitso tohizana ny resaka ka. Bonne nuit nareo roa. Andao reto mba hanala azy kely any ivelany any ka. Roa andro tsika zay nitety fa tsy mba nivoaka kely mihitsy fa dia tato dia tato. Eny tokoa akia, na izany aza anefa an, nareo ve ho'aho tsy mahatsikaritra zavatra hafahafa ato e? Tena ohatry ny hafahafa tokoa ity hotely ity anie e! Hafahafa maninona kosa ary e? Hazavao izay tianareo fa tsy azoko mihitsy izay tianareo lazaina. Elah mantsy izao no nanonofy lava teo ry Hendry fa tsy izay ko. Io indray mitisy ny tsy fitiavany an'i Hendry. Tsy hoe olon-tiako izy akory dia arovako an! Fa zao kosa, na ny telephone an'i Bob tsy hita popoka io aza ve akia dia tsy efa hafahafa amin-dry a! Na io ramatoa be receptionniste io koa ohatry ny hafahafa izany an! Soa fa mba misy an'ilay mpivady mpanofa hotely mitovy amintsika tena tsara fanahy kosa aloha zareo e! Marina daholo ange izany voalazanareo izany e! Tsara fanahy tokoa aloha ireo mpivady ireo e! Nareo ve efa nomeny an'ilay ranom-boankazo spécial namboarin'izy mivady iny? Izy ny efa nisotro tokoa aloha izay tsy mirindra e! Izany ve? Sahirana ery izy mikarakara azy dia nentiny tao an'efitranonay tao ilay izy dia nomeny an'ilay jus izay. Jus tsy fantatra anarana fa toa mahafak'hetaheta ery ilay izy ko! Ary andao amin'izay aloha hivoaka kely fa leo mihiboka ato aho marina e! Lany resaka fotsiny tsika. Ka andao ary e! Sao dia mba tokony mila miteny amin'io ramatoa be io aloha tsika e! Eny tokoa. Aleo fa ho lazaiko izy e! Andao hiaraka eo daholo fa sady tsy maintsy andalovana foana ange eo e! Ahoana bebe Razay a? Ohatran'ny somary hivoaka kely izay ka aleonay mampilaza anao ihany aloha e! Oadray, tsy mamaly koa le rafotsy tokanify ty fa mivanitika fotsiny eo. Somary hitady moron-drano hilomanosana ihany aloha izay fa sady telomany no mba te hanala sorisory e! Fa hono hoa tompoko, ary lasa aiza hoa le mpivady mpanofa hotely fa toa tsy hitako mivezivezy e? Hum, enao koa toa mikakakaka ohatry ny mpamosavy fotsiny fa tsy mamaly akory. Calme aloha ndry chérie a, aza mora tezitra ohatran'izany ka. Masidrola Ambohitravelona rankizy a! Rarahina inona e? Ary eo ianao fa lasa izay e! Andao ry zareo fa io koa ohatran'ny mampiakatra ny tambaviko fotsiny izany, mpamosavy ratsy. Andao ary e! Tena mahafinaritra eto amin'ity toerana ity izany ry zareo a! Ary tena hisotro be mihitsy aho anio fa tena mampazoto homana be kosa ity toerana ity e! Sambasamba kiala hendry izany mba niteny ohatran'izany a! Aza ataon-dry kiala izany kosa ankizy a! Fa nga io sarim-bavy amin-dry? Bandy mon chéri ako ô! Eny akia chérie mirindra a! Ary aza miraharaha izay tenin'olona any ry! Ah ndray izato bikan-dry ato anatin'ity maillot ity! Mahafatifaty mihitsy anie ity vadiko ity e! Ary midika ko nga tsy mba hitan'lah? Tena tsara kosa aloha ity toerana ity a! Rano mamy fa. Fa sady tsara sady madio sy milamina. Hendry a! Chérie! Ahoana? Avia raha ao aty anaty rano a! Chérie a! Avia hoa! Ah, zaho tsy mahay milomano ko! Avia moa e! Aty amin'ny lalindalina aty, aty alavidavitra aty mihitsy e! Eo! Mitandrema ihany akia fa lasa lavitra be nendry izany e! Hay moa akia fa vitsika telo aloha nisotrosotro eto. Rehefa avy eo makao ihany rehefa mazoto. Eny ary e! Tairo alefaso ary chérie a! Mitahan-jiro aloha zany zao. Mirindra koa toa ganagana mahazo rano jere ty izy. Zaran'lah ary mba misotro fotsiny tsika ny eto fa raha tsy nisotro angamba dia tsy haiko intsony hoe inona no tazomin'lah teto. Hendry a! Chérie o! Avia hoa mba aty anaty rano aty tsika roa e! Mahafinaritra ange ny. Chérie! Antsoy mirindra anie elah zany e! Tsy mahay milomano hoa za mantsy an-dry. Ary tandremo fa efa lasa lavitra anie ndry izany e! Lalina be ne chérie e! Tandremo tokoa kia a! Mirindra! Mirindra a! Oa! Fa lasa aiza izy teo ry zareo a? Manao atletika angamba e! Mahay milomano anie ny vadin'lah iny ry Hendry e! Taranja tena tiany ary iny tany am-pianarana ko. Mirindra a! Mirindra a! Tandremo ihany re a! Oay! Fa lasa aiza le vadiko ry zareo a! Mirindra a! Tsy mipoitra intsony anie izy ry zareo e! Mirindra a! Oay! Fa lasa aiza tokoa aloha izy teo e! Hay efa io amorony kely io fa elah koa dia taitaitra loatra sy. Ndana re tsy makeny fa zay sy Bob koa te hihanika ao fitia re reto a! Vonjeo ry zareo a! Mirindra a! Ma, ma, maty angamba ity! Mirindra a! Maty ahoana koa ry Hendry a! Andao hijerena eny ry Mitia fa tsy azoko koa io bandy sarim-bavy io ka! Tsisy hirevena milamina mihitsy. Ah, vonjeo! Boby a! Vonjeo! Fa inona ary ity mikikiaka tampoka ity e? Io mirindra, io! Ary ny taon'ny miala ny voamasony dia mitranga lavabe ny lelany. Oay! Fa ahoana ary izany ry Mitia? Vao teo anie izy nitabataba teo e! Very ry zareo a! Atao ahoana ity vadiko ity e? Aza ilazana fa mirindra tiako anie ndry e! Atao ahoana tokoa re ty ry Boby e? Mirindra a! Mirindra a! Fa naninona ary ndry ty e? Ary tsy ohatry ny kakakakan'ilay rafotsy Razay indray ve izany e? Tena ohatran'izany tokoa nge le lava reniny iny e! Nefa izy aza tsy eo fa any amin'ny hotely. Zao e, milamina aloha nareo a! Misy fady ange zany ity rano ity raha azoko tsara fa an! Aleo miala eto ka! Anaovy ny akanjonao dia aza miroboka ao anaty rano intsony ry Mitia a! Ohatran'ny nahalasa ny saiko anie ilay tenin'ilay rafotsy iny ry Boby e! Masidolo hozy izy Ambohidravelo. Eto tsika ve samy mirindra sa hajanona eto? Nefa anie dia tsy hivady indray zany zahay. Aleo entina izy lesy a! Aleo farafaharatsiny ny fianakaviany mba handevina azy fa sao dia hanana-tsiny ko. Dia atao ahoana moa izany reto no hitondrana razana ho any amin'ny hotely a? Ka tsy ho mahana ve le rafotsy be ao io? Lazainy hoe vonointsika eo io. Aa andao re rorony ity fa ho hita eo ihany izay atao a! Oadray! Isan'andro toa milentika ao anaty trano tsy mivoaka ao ilay rafotsy io kanefa izao izy androany toa eo am-bavahadin'ilay hotely io mihitsy. Eny tokoa ary Mitia a! Toa fantany izany tokoa fa hisy zavatra ho entintsika afenina azy. Sady toa efa mahita antsika anie izany ry zareo e! Ka hono hoa, entina handroso ve ity fatin'i Mirindra ity sa hajanona eto? Aleo ry zareo miroso dia ho hita eo ihany izay lazainy e! Mavesatra izany rankizy a! Mifona re tompoko izay e! Mifona e! Fa inona no ifonan'le kely? Ka zahay no mitondra. Mangina aloha elah ry Hendry a! Aleo hazavaiko am Rafotsy. Eh! Nakeny amle rano mahafinaritra tany avaratra be tany hoa zay de. Eh! Efa haiko. Misaora raha mbola velona reo sisa hahahaha. Masidrolo hoa ambotra velona indrindra io ranona Amparimanandriana io hahahaha. Fa hono hoa, misy zavatra fantatrao sy afeninao aminay ve ry Bebe Razay a? Toa hainao loatra mantsy hoe nisy nanjo anay ko. Izay mbola tsy fotoanan'izao ry ilay mifody foire reto a! Izay hanaovana an'io razana fotsiny io aloha atoroko anareo a! Ka atao ahoana io Rabebe Razay a? Ny fiaranay mbola maty tsy afaka hitondrana azy hiverina any Tana zao. Apure izay tompoko ô! Apure izay Bebe Razay a! Izao ary fa henoy a! Eny tompoko. Ao atsimon'ity hôtelintsika ity a, misy toerana ao, ao apetraka. Misy toy ny fasana ao a, misy trano hazo ao amboniny, io ny trano manara. Vahao fa tsy mihidy io dia apetrao any ny razana. Rehefa vita izay dia hidio dia miverena nareo. Ary ataovy toy ny tsy misy aloha io zavatra niseho taminareo io a! Eny ara tompoko ô! Ary sao tsikaritr'ireo mpivady tsara fanahy ka ho lozako. Hay efa nisotro ny rano rasin'ireo. Ataovy alika no niteraka raha ho tafavoaka ny teny isany. Ahoana? Ahoana tsara hoe hoe Bebe Razay? Ahoana hoe Bebe? Niteny angaha ianao teo? Ndehana hoa malaky e. Ity izany ilay toerana lazain'i Rabebe Razay ry zareo a! Fa ahoana ary toa toa ohatran'ny toerana mikorontana be izany? Oay! Jerenareo fa misy saribakoly sy fiara kely eo amin'ny tany io. Tena ohatran'ireny mihitsy ny kilalaoako tamin'ny mbola kely. Chut! Ty koa tena adala mihitsy! Efa zao no mahazo mbola ny kilalao tamin'ny mbola kely ihany no tantaraina. Hafahafa tokoa aloha e! Feno fiara efa arafesina sy tsy mandeha intsony kay ato fa tsy tazantsika avy any ambony rihana. Ohatran'ny hoe efa nisy olona nanao vacances dia najanony daholo ny entana, ny kilalao an-jaza. Jereo nefa miparitaka daholo ilay izy e! Eo reto le fasana toy ny misy trano hazo eo amboniny a! Io le nolazain'i Rafotsy Razay tamintsika. Ao ary aloha ampio hametraka azy io lesy ry Hendry a! Ay! Ay! May be! Feno taolana koa ato. Tena fasana kay ity. Mama! Misy karadohan'olona mikodidia be avy any io. Aa, ty koa tena sarom-bavy be ka. Shh! Ao ty hanampiako ny vadiko fa tsy mikikika manaitra ny manodidina eo fotsiny. Ao ara dia mankanesy ndry eo amin'ny toerany dia batao hitsofoka ao mirindra e. Kay! Mama! Marina kay Neny Hendry! Karandoha marikoriko koa! Mampanofy ratsy io ka! Aza mikikika fa manaitra ny manodidina ka! Ndry ihany niteny an'izany teo. Fa hono ary Bebe Razay? Ahoana rehetra e? Efa fomban'ireo mpivady ato ireo ve hoa ny manome ranom-boankazo izay mipetraka ato amin'ny hotely e? Mpivady iza foana reto izao vetesinareo izao a! Ka reo mpivady tsara fanahy mpanome jus ako fa iza ndray ry ary ry bebe a! Tsy misy an'izany ato ry le ketriny reto a! Dia ahoana izany le jus nomeny anay iny ka? Ranomasina izany! Cocktail de bienvenue spécial! Marika fa tonga soa ato amin'ny hotelin'Ambohitravelona nareo! Izay misotro azy dia tra manatsara! Poa! Misangisangy ve ty bebe ty zany e? Poa! Humm maharikoriko izany filazanao azy izany ka. Mahatsiravina tsy. Areo aloha nareo fa lasa e! Humm tena manomboka hafahafa izy izany ry zareo a! Matahotra aho na ny hatory ato aza. Andao hiverina hody ry Bob rahampitso a! Tena misy matotoa mihitsy ity hotely ity. Tena iraisako hevitra mihitsy izay tenin'i Mity izay. Miombon-kevitra amin-dry ary Mity amin'izay a! Ka ny fiarantsika ange simba e! Ny faty mirindra ahoana? Andeha tongotra dia ariana aty izany io fiara io? Mifoha, masina, masina, indro ny sorona ho an'ny masina. Ampitomboy ny herin-dRazay sy ny herin'ny hotelin'Ambohitravelo, ha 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 ha! Ny rano ho anareo fa ny vatany ho ahy. Zay, entin'ireto ataoko saosy iray vilany, hanomezako an'ireo vahiny ireo, ha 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 ha! Andriamanitra ô! Boby a! Tena misy olona mikakakaka indray anie izany e! Boby, Boby hoa, mifohaza aloha! Fa ahoana akia? Matoria fa inona ary ty e? Henoy anie izany e! Tena misy mihomehy kanefa andro amin'ny 12 alina anie izao e! Sao dia mba mpamosavy ary le Rafotsy Razay io e! Oay! Tena izy tokoa izany ka! Inona anefa moa no azontsika atao e? Tena mahatahotra ary Boby a! Tena ny olantsika anefa zao dia tsika lany vatsy fa tsy zany. Ny toaka mbola betsaka fa ny sakafo tsy misy. Dia ahoana ny atao akia? Sa hanontany an-dRazainy izay misy tsena aty rapitso? F'enao ve mbola mieritreritra ny mbola hipetraka ato e? Hitsoaka ho atsika rapitso. Eny ary e! Aleo tsy atao fantatra be fa mody hoe handehandeha hividy sakafo fotsiny tsika dia any dia lasa ary e! Zay mihitsy! Aleo hilazana an'izany i Hendry fa hanondrana eo indray mantsy le adala lahy iny. Mba saika hanontany zay ry ramatoa Razay hoe aiza ho aiza eto kay no misy tsena fa tena lany vatsy ange zay e! Ny hotelinareo rahateo moa tsisy sakafo ko. Odry, ory le kely e! Mampalahelo ahy nareo. Mbola misy fito kilometra eto raha hahita azy nareo a! Zany ve ry bebe Razay? Hum, fa zao e! Misy sakafo nomaniko ihany ao fa afaka hifampizarako aminareo alohan'ny handehananareo any. Sady vatsin-dalana reny mba tohan'aina e! Sady za zany ry bebe Razay tena noana be a! Zany ve anaka? Tonga dia arosoy aloha zany Rabebe fa sao dia hanenenana, mety mbola lavitra zany ny tsenako. Za angamba aloha tsy hinana fa tsy haiko nareo roalako. Mandreraka mihitsy ity Hendry ity fa minantsanantsana tsisy frein ny vavany. Iza koa nihinana ny sakafon'io mpamosavy io? Aleo rangahy mihinana daholo mba tohan'aina araky ny tenin'i Rabebe teo a! Sao torana any an-dalana any ianao ry Mitia a! Dray, ao resy e! Ao fa alaiko vetivety ary dia mahazahoa toerana eo ambony latabatra eo nareo e! Humm vary be, hen'omby be, matsiro be vao henoko fotsiny ny fofony Rabebe a! Tena sahala ny tapy ialahy ity, ny vady maty tsy rarahiana fa hen'omby no mahamaika. Eny tokoa, mirindra. Asilozanao re zary mirindra, halako zao. Ah, omeo toaka kely any lesy ry Bob fa mba hisotroako kely aloha ary mamoaka an'izany fiainana izany ah. Ny tsaky rahateo izany efa aterin-dRabebe eo. Tiako ho afaka lesy izany sorisoriko sy alaheloko izany ah. Io ary rankizy de mazotoa nareo ah. Zay ry anaka isany ah. Misaotra bebe ah. Ilaozako kely aloha nareo fa rehefa lany sy voky nareo ah de tonga afaka de mandeha mijery tsena. Reo fa mikesokesoka tsara. Raha fantatrareo moa fa ny namanareo ihany io. Tena ketrina tokoa reto a. Ah zao reto a! Eo nareo mody mihinana eo aloha fa za hijery sy haka an'le faty mirindra ary hitondra azy hiala eto. Andrasako any ivelany any nareo rehefa afaka kelikely eo, afaka folo minitra eo e! Aza manao fihetsika hafahafa mihitsy sao fantatr'le rafotsy be hoe hitsoko tsika. Mety mihitsy letsy zany a! Sa ahoana fahitandrika an'izany Micky? Eny e, mety izany fa za aloha raha hoe nihinana an'ireto sakafo ireto ohatran'ny tsy ho vitako ka. Sao dia zavatra hafahafa indray ireto? Mihinana ihany fa hen'omby re io raha zao eny raha zao e! Sao hamahana an-dRafotsy be eo ny tsy fihinananao azy. Eny indray a chérie a! Noho elah fotsiny dia hihinana aho izany. Ary mandehana amin'izay ary e! Ah! Matsiro be kosa aloha ilay sakafo fa lainga lainga e! Sady matavitavy tsara mihitsy. Ity kosa mety tsy hen'omby fa mety hoe hen'aondry angamba fa somary misy fofona maherihery ilay izy a! Hum! Divay no tena tsara sotroina rehefa mihinana an'ity. Elah hoa mba misaina ry Hendry a! Efa mamy tokoa angamba dia mirediredy ka! Ary ajanony amin'izay koa iny toaka iny fa sao dia mamy eo ka hanahirana ka! Andao amin'izay ry Hendry f'efa lasa izay ny dix minutes nolazain'i Bob a! Ndao ary e! Odry! Fa aiza ze faty noentin'lah ry Boby a? Sa natao aiza? Aiza tokoa ity a? Loza ray, loza roa misy ireto inona? a! Tsy ao intsony ange le faty mirindry e! Maninona tsara? Tsy azoko mihitsy. Ah! Fa nataonao aiza ity fatim-batiko a? Aza laozana re ary mirindra a! Fa nataon'ilay rafotsy be io aiza ny fatiny? Ah! Izy irery mantsy no nahita an'iny toerana nasiantsika azy iny. Calme aloha ialahy ary aza mitabataba sao dia henony eo ka ho loza e! Ka fatim-batiko lesy iny a! Fa ahoana aloha ny fanapahan-kevitsika e? Hijanona ve dia hiandry an'izay ahitana ny fatiny mirindra sa hitsoaka dia avela any daholo izay any hein? Na ny fiara aza tsy ny entana dia avelao any. Za lesy tsy mahalala an'izany a! Omeo aty iny basin'lah iny dia aleo vonoiko ireo fotsy be tsy vanona io. Aa, aza mirediredy eo re ry Hendry a! Te higadra mandra-pahafaty angamba ialahy raha hamono olona izany. Aleo mitsoaka ry zareo ah, zay ihany ny ahy. Ka ahoana ny hevitr'ialahy ry Neny a? Hein? Tsy maninona andao hitsoaka ary. Raikitra ary e! Andeha hamonjy an'ilay lala-masaka iny tsika dia tafavoaka any amin'ny route nationale dia dia hanakana fiara hitondra an'Iarivo. Andao ary e! Amin'ity izany ilay lalana e! Asio hazakazaka madinika ihany ary aloha e! Andao ary e! Loza koa fa toa tafavoaka eto amin'ilay fiara simba tsinin'ny hotely tsika ry izy roalahy a! Tena loza tokoa. Voan'ny tambery tany izany tsika sa ahoana e? Dry, fa saika ho aiza nareo ry zanaky ny masina a! Nahita tsena ihany ve? Eh, ary toa mihazakazaka izato izy. Tonga soa eto amin'ny hotelin'Ambohitravelona indray moa izany nareo e! Ary aza mieritreritra ny hitsoaka fa tsy nisy mbola tafavoaka teto izany. Oay loza ity marina. Hitanareo tsara angamba ireo fiara simba sy kilalaon-draza ireo. Reo efa talohanareo ary tsy nisy na iray aza tafaverina tany amin'izay trano nialany. Loza ity ry Zola. Mandehana miverina any amin'ny efitranonareo fa ho avy ny fotoana mety ho tafavoaka eto ihany nareo raha hendry tsara. Tena tsy vanona ianao e. Dia ahoana ihany ny atao ry zareo a? Tena miandry izay higadonana izany tsika izao ko. Henjana be. Tena efa very hevitra tanteraka ary tena kivy e. Hay zava-doza ity hotely Nambotra Velo ity. Tena tsy tamana tsony anefa tsy haiko ze atao ka. Efa nanandrana nitsoaka ihany tsika kanefa tafaverina eto ihany. Aiza ve rangaha ka vacances milay be ny neritreretina kanjo zavatra hafahafa ny vatanina. Amin'ny 12 alina latsaka kely izao. Mijanona eo fa misioka ny vorondolo. Ary nga moa tsika tsy hatory e? Tsy mahatoritory izany lesy fa tena aleo misotro toaka Raboby e. Elah rangely ty efa mamy e. Kanefa alefaso tokoa fa sitrane hamonoana eritreritra ko. Na za koa ary aloha mba hisotro sy te ho mamy be koa e. Ataovy be da be e. Zany indray reto le olona fa ohatry ny mikakakaka mahatsiravina. Henonareo ve zany e? Hendry, heno lava eo aho zany. Tsy te hahalala an'izany anie ise. Omeo ahy ty basin'i Laty ry Bob fa ho vonoiko amin'ity zany rafotsy be zany a! Hendry a, Hendry, tena mijanona fa aza adala be eo a! Tsy te hahalala Tazomy ry Bob a! Lasa izy! Oadray! Efa mamo koa le adala dia io fa nitolefika fotsiny io fa tsy lasa lavitra koa. Mamo ahoana koa ary? Tsy tena mamo ary izy teo fa ohatran'ny manao cinéma zany fotsiny ko. Tsy hareninao sy alaina ary le basy fa ilaozanao mimeme eo fotsiny ko. Andraso ary alaiko eny iny basiko iny e. Mitia. Maninona? Hafahafa tokoa ange e! Oay! Ny olana ange ny tendany e! Ahoana tsara? Io ary ilay nolazaiko teo. Maty ve izany io ry Boby? Mitia ny olana ny tendany ary misy dia akaiky teo ambanin'ny trotraokany io. Ahoana ary izany kanefa tsy nahita an'iza n'iza tsika teto? Tena matahotra ry Boby a! Jere anie ty masony fa mivotilika be e! Amin'izay misanasana be mitranga ny lelany. Atao ahoana indray io izany izao? Ary izany indray ange le elavan-drazay e! Tena tsy tafala intsony izany tsika ry Boby e! Efa tena matahotra na ny handeha hivoaka any amin'ny WC aza. Tony koa mba anarany ny hotely fa hotelin'ambanivohitra ka! Aiza ka any an-tokotany ny gabone sy ny douche. Tena vao eo am-pandinihana ny tokony hatao mihitsy ary Mitia a! Raha vonoina zao io rafotsy be tsy vanona io a! Jereo nge ny nahazo an'endriny saika hamono azy e! Ary izy miteny hoe tsisy an'ireo mpivady tsara fanahy zany tato kanefa jerenao anie e! Reo ary zareo zao fa mikopaka tsikirioka. Oay e! Hisotro jus ngamba. Humm tsy azo atao tsony misotro an'izany ry Mitia fa tandremo a! Ny mahagaga ahy dia zao hoe lolo sa matotoa zany ireo? Aa dia efa tena tsy hay tsony e! Aa za aloha tsy hijery azy ireo tsony koa e! Ary andao mody hiakatra haingana dia mody tsy mahita azy ireo e! Ny vadintsika lany koa zao no tena blem ange e! Raha nisy rahampitso mety mbola ho vita ihany fa raha mihoatra an'izay dia mety ho faty noho ato tsika ko! Sardine efatra angamba sisa ny eo dia jus. Fa ny toaka aloha mbola betsaka e! Nefa toaka ve moa hahavoky? Dia ahoana izany ny atao ry Boby a? Ny lohako koa anie zany mba vaky ry Mitia e! Ny fiara simba io koa zao no tena blem be. Ny forme koa moa tsy hita popoka nefa ny momba-ndry zalahy meka any doly. Tsika efa nanandrana nitsoaka fa reny tafaverina teto ireny ihany. Boby a! Boby! Boby! Mifohaza aloha fa ohatry ny hafahafa. Tena miesona be koa ty. Efa zao koa no mahazo mbola mahita tory ihany ry Bobiko. Dia inona ary izany mifanaretsaka any ivelany any izany e? Oay! Toa misy olona henoko mandeha anie ao amin'ny couloir ao izany e! Andriamanitra o! Inona ary ny ataoko fa i Bob koa ity tsy mety mifoha. Toa misy zavatra mandeha koa anie any ambony tafo any izany e! Nefa ahoana moa no hahatafakatra ny olona any ambony tafo any? Trano avo be ity! Bob a! Bob! Mifohaza hoa aloha! Ary toa misy mandondona ny varavarana. Iza? Iza ô? Voako ve sa me mafy ihany izany fandondonana izany? Boby a! Boby! Boby hoa! Fa inona koa ity manaitra andro alina ity ry Mitia a? Mangina aloha e! Henoy fa misy mandondona ao am-baravarana ao. Ka tsy vahana ary e! Voahana ahoana e? Andro misasakalina ve misy mandona dia vahaina? Eny tokoa, soa mba raha fotsy be Razay koa ary e! Iza izao e? Razay ve izao e? Ary toa tsy mamaly akia a! Ah, avelao ao re ry Boby a! Sao dia mba olon-dratsy kosa ary? Hum, olon-dratsy ve tsy tonga dia hanao amboletra fa mbola handondona ihany e? Aleo rangaha hovahako a! Aa! Mijanona hoa Boby a! Andriamanitra ô! Vonjeo! Toa faty ny Hendry io mitsangana eo am-baravarana io e! Ary toa mitsangana. Fa ahoana ary izao ry Mitia? Jereo fa efa mihitsana be koa ny hodin'ny tarehiny. Nifiny sisa hita mitrakitraky toa mivanitika maharikoriko. Andriamanitra ô! Tandremo fa mihozongozo mitady hianjera any aminao anie izany e! Mama! Ohatray marina! Toa raha Mitia. Ty faty koa nefa toa tafahankina eto an-tratrako. Andray, maharikoriko izaho fa maimbo. Ah. Aleo ahankoka eto am-baravara eto aloha dia hamonjy an'i Mitia e. Mitia, Mitia, aleo nokosehana. Mitia ô, chérie a. Zay fa toa mikoaha kely. Mifohaza re fa bobo ihany ity e. Zay kosa fa miratra. Inona ary izany tondroina izany? Avy nanondro tany dia torana indray koa. Hay ve ka le fatin'ny endriny jajirika teo am-baravarana no tondroiny teo e! Aa! Aleo adaboka amin'ny tany io raha izany ka! Fa ahoana ry Boby a? Inona izany maimbo be izany? Aiza le faty teo? Iza no nibata azy nakaty? Aa, aza mbola mihetsika be aloha fa vao avy torana ange ndry teo e! Ary aza mijery any amin'ny tany any fa mbola io le fatin'indry teo. Mbola tsy noesoriko fa mbola nanavotra anao aho aloha. Aa, tena avoahy tato izany ry Boby a! Andraso ary fa tarihako hivoaka ato e! Dia ateriko ary amin'ilay trano manaraka eny atsimontrano ary. Dia avelanao irery ato ve izany amin'ity andro alina be ity ry Boby? Ka tsy maintsy esorina ato io fa na izany fofona izany aza tsy ho laitra hiaritra azy mandra-parain'ny andro ange e! Ka aza elany ary ialahy e! Vetivety fotsiny aho e! Ao fa tarihako ity! Ry razako ô! Vao saika hosintonin'i Boby ny tongony dia nitsoaka niala ny vatany! Tin! Maharikoriko! Batao amin'ny lamba ry Boby a! Tena zay tokoa. Nefa efa tena mitsonika be nge izany raha izany e! Ah, ty misy lamba amonosana ho azy e! Haingana elah ka! Eny ary e, lasa. Tena lasa mahatahotra mafy aho izany na eo azy Bob ka. Ary inona koa ary izany midoboka be any ivelany any izany e? Sao mba Bob ary? Hojereko ve e? Ny andro koa moa maizina. Nampalahelo anah ery izy mibata an'ilay faty teo. Aleo jereko rangahy sao dia mila fanampiana izy ka. Ary taiza ary ilay feo nidoboka teo? Maizina koa aty ivelany aty izany ka. Aty izany ny lalan'i Bob raha ho any amin'ilay fasana. Ie, Andriamanitro, izay indray ilay feo an'i Andrazay. Ary aiza ary izy izany e? Tena miorina ny hodi-dohako izany ka mangovitra. Ndry, ho aiza ndry ko e? Avela aloha rehefa nivoaka aty ihany tsara. Alefa! Aleo ny lohaliko. Aza ataonao soavaly ohatran'izao ahy e! Mifona re Neny Razay ô! Mifona re tompoko ô! Alefa ry alika! Hitrotroreboko isika sy ndriko anio mandra-maraina. Lasa an! Hamangy fasana maromaro! Ary aleo hiverina amin'izay e! Ody, ary tsy nidiniky nge izany varavaran'efitra fandriana izany e! Ohatray marina! Mitia! Mitia ô! Fa lasa aiza koa ary iny e? Tena nisy naka an-keriny tato ve Mitia? Aleo hijereko any ivelany any. Tena tsy aty ka! Mitia! Mitia ô! Aiza indry e? Lasa aiza ary? Ary sao mba afaka anontaniana ary Rafotsibe Razay e? Nefa ny tranony ary toa mihidy be ko! Iny olona antitra be koa ve tsy hatory be rehefa mahazo fandriana? Dia ahoana ary ny ataoko? Hiandry maraina ve? Raha zao alina zao ve no andeha aty tsy ho faty eo koa? Sady iza ny feon'alika eraky ny tanàna? Ah, aleo rangahy miverina any an'efitra dia miandry ny andro mazava. Izay no hevitra hitako. Eh, atro tena aloha fa rahampitso indray tohizana ny lalao. Rehefa tramany ndriky dia ho lasa miaramilan'ny masina ihany koa. Fa ataonao inona ato aho Rafotsy Razay a? Aza ampijaliana ohatran'izao re ahy e! Ary aiza i Boby? Boby a! Boby! Vonjeo ahy e! Reraka be ndriko izany fa eo aloha misotro an'ity rano avy amin'ny masony ity e! Dia atanjaka vetivety ndry. Ao, sotroy ity. Aa, tsy hisotra an'iny aho e! Aza terena ohatr'izao aho Rabebe a! Aiza an'ity hisotra an'ity ndriko e! Fa mafy noho i Razay? Izany Razay, 30 taona nanompoana ny masina teto amin'ny hotelin'Ambohitravelo. Dia ataonao inona ato ary aho e? Aza be fanontaniana ndriko e! Areo ndriko fa lasa aho aloha. Tena tsy vanona, vehivavy lehibe tsy vanona. Lasa izy marina. Toa nahazo hery kely aho vao nisotro an'ilay zavatra teo. Inona ary iny? Ary inona koa ireto zavatra ato anaty maizina ato ireto? Ohatran'ny mandomando hafahafa. Mama! Hey! Toa ilay fatin'i Hendry indray! Vonjeo e! Vonjeo! Tena nanofy ve aho fa toa naheno feon'olona nikiaka tany natory teo? Tena nanofy tokoa angamba fa reraka. Ary mitia. Lasa aiza ary izy? Ary amin'ny firy aloha izao e? Oadray! Tena efa amin'ny dimy sasany maraina, efa tena mazava be. Ah! Aleo aloha hidina any amin'ny Rafotsy Razay fa iny izao no mety hahalala an'izay misy amin'ny tiako. Izy mantsy toa mahalala zavatra ato amin'ity hotely ity sy izay tsiambaratelon'ny taniko. Rafotsy Razay a! Razay ô! Tena mbola remoka be angambany. Aleo rangaha dondronina dia fohazina ka. Razay a! Razay a! Ohatray. Ô Rafotsy Razay! Fa inona izao manakotaba maraina izao ry laikely a! Andraso vetivety aloha fa hovoiko ny trano. Tsy azoko koa ity Rafotsy be ity. Efa atsasak'adiny angamba izy nilaza motrany teo, izao mbola eto ihany. Ô ry bebe Razay a! Niverina natory nga ianao teo e? Ho avy ry laikely a! Fa ahoana e? Misy inona? Ho avy nefa ela be koa io Rafotsy be io izany. Ary inona ary io trano hafahafa kely eo ambadika kely io e? Zay vao hitako. Toa feno an'irony aloalo irony eo ivelany. Hafahafa mihitsy ny endriny fa tsy mitovy amin'ny trano rehetra ka. Feno karandoha vita sokitra koa. Ary eo labozia efa avy niasa eo koa atao inona? Ny rindrina moa amin'izay dia mainty be. Humm, tena zava-doza ny fahatongavana teto amin'ity hotely ity ka. Nanenina marina. Ahoana fa toa mandrevo ilay kely ity e? Inona no itadiavanao ahy? Ah, efa eto ianao. Tsy izany hoa Rabebe fa tsy hita ange ilay olon-tiako niaraka tamiko tao an'efitra ambony e. Ka za no tokony hanontany an'ilay kely sa ilay kely no tokony hanontany ahy? Nareo anie no niaraka e! Sady izay indray hoe iray efitra. Ka tena hafahafa fa le faty nasitrika ato amle trano hazo kely ambony fasana ara tonga tao alina ko. Fa tonga tao ahoana? Nandeha zany le faty? Faty mitsangana zany? Ohatran'ny vazivazianao fotsiny ingahy zany Rafotsy e! Ny antony anontaniako anao dia satria ianao mahalala zavatra ato amin'ity hotely ity. Tsy haiko zany ry lekely a! Ndeha zahao fa tsy ho hitanao ihany ve izy mandra-paharivan'ny andro? Ary sao lasa nandositra kosa Tsy aza? lasa nandositra izany izy e! Raha nandositra ve izy tsy efa lasa niaraka izay? Ka ndeha zao e! Zay no teneniko anao fa tsy hitrako izany. Ary aleo aho hiverina hatory fa reraky ny asa. Velomy le kely! Oadray marina! Nakato ny trano dia lasa izy. Rafotsy hafahafa mahasosotra tsy. Ataon'ilay rafotsy be inona ato ary aho? Isaky misotro an'ilay zavatra omeny aho dia miha mahazo hery izany. Isaky misotro an'ilay izy aho dia ohatran'ny very eritreritra. Tena ohatran'ny hoe mitamany izany aho, ohatran'ny tsy mahatsiaro mijaly. Isaky misotro an'ilay ranon-javatra aho dia adinoko ny tahotro. Hay efa taitra ndry ko! Tsy ary ny sakafon-dry e! Zay a! Zay fa lasa aho. Nanatitra an'io fotsiny ny ataony dia lasa izy. Lasa te hihinana an'io foana koa aho. Alina indray ity ny andro. Ah, tena reraka nitady an'i Mity ka. Tsy haiko hoe aiza izy. Nivezivezy fotsiny koa moa aho fa tsy tafavoaka teto akory. Inona ary no ataoko e? Le rafotsy be io mihitsy no tena fositra eto fa mino aho e. Aiza moa le baziko teo? Ty eto. Amin'ny 12 alina latsaka kely fotsiny izao. Hidina ao amin'le rafotsy be io aho zao dia zao e. Tereko hilaza ny misy an'ity io. Aleo na ho faty ary aho tsy raharahako satria tsy hitako intsony koa izay ataoko eto. Hipetraka ato amin'ity hotely ity dia hanao inona? Lazao rangahy, hidina ao amin'i Razay aho. Razay ô! Ramatoa Razay a! Mba voa kely ange azafady e! Raha tsy maraina ve dry alina le kely ty no manakotaba a! Ary aleo tonga dia tazomiko dia kendaiko ity. Aiza ny nataonao ami ity an! Lazao fa matiko eto ianao an! Misy basy koa ity an-tanako ity. Lazao an, lasa aiza izy? Haingana! Tsy raharahako e! Aiza ny nataonao ami ity? Tsy hitako izany e! Lazao an! Aleo kintaina mafimafy rehefa tsy hiteny! Ary aiza koa ny lalana mivoaka ato amin'ity hotely sy ity tanàna ity? Aza zany ry lekela, mahafoy andro iainana. Ka lazao fa tsy rarahako rangaha zany e! Maty pitiky rafotsy mpamosavy ity anio! Ahoana ho lazaiko fa tsy vonoin'i lekely a! Ka lazao fa ela be e! Aiza i Mity, maty sa velona? Raha maty izy dia maty koa ianao a! Raha velona izy dia tsy vonoiko anao. Ka izy ange tsy maty fa avelao ary ahy e! Tsy mivoitra ity raha tsy milaza ny marina rehetra eto ianao. Aleo rangahy kely baiko mafimafy kely indray a! Ahoana ny fomba hivoahana eto amin'ity hotely ity lazao a! Ka zao e! Afotroy dia henoy a! Maingana ianao e! Tsy ho tafavoaka eto raha efa nisotro ny ranomasina ary ianao dre anisany. Ranomasina inona e? Za rangahy tsy nisotro an'izany e! Tadidin'ilay kely ireo mpivady tsara fanahy ary ny ranom-boankazo nomeny hosotronareo. Mbola mikakakaka ihany le rafotsy be tsy vanona ity, kendaiko indray ianao androany. Aza kendraina, aza kendraina fa sempotra ary le Ka lazao ary e, aiza ny lalana? Ahoana ny atao ato ary aiza ity? Aza tapahana sy kendraina ary aho fa aka fa hilaza sy hiteny e. Ao ary, haingana ianao an, dia efa mampitandrina zay a. Eh, efa nolazaiko fa tsy ho tafavoaka ato hoa rehefa nisotro ilay ranomasina tamin'ireo mpivady tsara fanahy lazainareo. Raha te hivoaka ato ilekely dia izao, ao amin'ilay trano manara ambony fasana kely io an, misy tehina lava misy karan-droa miafina. Dia atao inona? Ah, tsy ho azon'ilekely anefa io raha tsy misitrika any anatin'ny lalina any lekely. Rehefa azo io dia eto aty, ary io ny. Hitarika an'ilay kely hiala ato amin'ny faritry ny hotelin'Ambohitravelo. Hay koa ve misy an'izany e! Mazava izay. Ary aiza no nataonao Mity? Ao anatin'ireo trano mainty misy aloalo sy labozia no nidriako isa. Tsy vanona le rafotsy mpamosavy ty, tsy vanona ianao e! Hay mbola maro ny tsy fantatrao momba ahy fa aza mitsara e! Tsy ilaiko fantarina koa zany e! Izao hay henoy aloha. N'inona? Za dia olona tsotra toa anareo ihany tamin'izany fotoana izany, nanao vacances no nahatongavanay teto. Nanan-janaka kely efa-taona izay mivady a! Nentinay niaraka taminay taty. Kanjo tsy tafavoaka tato e! Ahoana tsara hoe bebe Razay? Izany hoa, izy mianaka moa maty. Ilay zaza indray aho natao sorona raha ny marina fa ilay vadiko mantsy sahasaha ka rehefa niady toa anao izao dia maty. Izany ve ry bebe Razay? Izaho moa nisafidy ny hijanona teto satria efa nahazo an'ilay rano nampisotroin'ireo Talohako teto dia ireo mpivady tsara fanahy lazainareo izany, ireo kilalao sy saribakoly miparitaka ao atsimon'ny hotely an, dia an'ilay zanako kely. Andray marina. Zay fa ndehana fa sao haraina eto ihany ny andro ka tsy ho tafavoaka ato ianao e. Zao alina izao dia zao no tsara ialana eto raha eritreritry ny hiala. Hay ve e! Ka maninona ry bebe Razay raha miaraka miala eto tsika raha te hiala koa ianao a? Tsy hiala eto ary lekely a! Teto ny nisy ny fatim-badiko sy ny zanako. Tsy hiala eto intsony aho. Zay efa mandre ihany ny fotoana. Andeha alevo le tehana. Eny ary e! Aleo ary aloha alaiko izany e! Ohatray! Inona izany mipoaka izany? Tena varatra! Razay a! Razay! Hay! Vao niala teto aho dia nipoahan'ny varatra Razay! Andray marina! Jereo fa may ny ilan'ny tenany! Mivotirika tsy mikipy akory ny masony! Tadidiko izy nilaza hoe tsy azo lazaina ny fomba ialana eto fa mahafoy andro iainana. Tezitra izany ilay zavatra satria tena natorony ahy tokoa ny fomba atao hivoahana ato. Henjana indray ity hotely iray ity izany ka. Ah, aleo aloha hijery an'ilay tiana lazainy dia avy eo hamonjy amin'ity ao amin'ny trano mainty. Aiza ary izany tia an'izany? Ato koa moa taolana maro be mifanindrika io. Dia tsy maintsy esorina tsikelikely izany ireto taolana ireto. Andray marina, mampitahotra. Ty eto tokoa ilay izy ka. Hay tototra tato ambany be tato. Aleo alaina ity dia atao veloma ao ny hotelin'Ambohitravelo e. Eto le trano mainty misy an'ity araky ny lazain-dRafotsy. Aleo rangaha vakiana dia miditra. Mitia! Mitia! Aiza ianao e? Hay ve ato ihany ianao kanefa toa tsy mamaly e? Mitia! Mitia hoa! Andao hiala eto fa efa hitako ny lalana sy ny fomba ialantsika eto. Haingana ry e! Andray marina. Toa tsy mihetsika. Sa mbola tamana ato amin'ity hotely ity? Lasa ianao e! Lasa ianao ramose a! Ramose ahoana ary e? Bob ihany akia ity a! Lasa ianao a! Andao akia chérie a! Andriamanitro o! Ary toa mikakakaka sy mety ho nataon'ilay rafotsy Razay iny indray izy. Mitia hoa! Andao hiala eto f'efa maty iny rafotsy be mpamosavy iny e! Za no hanjaka eto e! Lasa ianao ramose sao ho fatiko eo a! Andray marina. Za ny hanjaka eto f'efa maty ramatoa Razay! Fa ahoana ary izany? Sao dia tokoa ara le hoe rehefa nisotro an'le rano masina dia tamana eto? Mahery ny rano masina e! Mampanjaka eto ny rano masina! Loza ity marina. Arahabaiko fa tonga soa hivahiny eto amin'ny hotelin'Ambohitravelo ianao! Aa! Tena aleo miala eto f'efa tsy tompon'ny tena intsony ity ka! Hotelin'Ambohitravelo e! Sao ho tifiriko amin'ny basy ve? Mitia! Mitia! Olo-tiako nefa izy. Raha velona koa anefa io dia izay mivahiny tsy nahy eto dia ho faty avokoa satria io izany ny dimbin'i Rafotsy Razay. Ah! Aleo rangahy hiala fotsiny ah! Avelako izy ho mariky ny fitiavako azy. Hotelin'Ambohitravelo. Indrisy ry mitia. Veloma ry malalako a! Velominareo izay miriria ato e! Veloma ry Hotelin'Ambohitravelo a! Veloma ry Hotelin'Ambohitravelo! Viva Radio nanolotra ho anao teo. Tonga soa eto amin'ny hotelin'Ambohitravelo. Tantara mitohy nosoratan'i Rabefihavanana Jaojoary. Novelomin'i. Louise Ravelosoa. Sylvia Randrianatoandro. Miravo. Niaraka tamin'i Faly Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Tantara notontosain'i Maningotra. Tonga soa ato amin'ny hotelin'Ambohitravelo. Ambohitravelo.